Tsisy mandeha amin'ny laoniny, tsisy mihaino lalay talôniny. Aleo ihany raha hiaritra le tamin'ny andron'ny belôniny. Rafitra kilodoka miampy aretina cyclone. Vahoaka tofoka leo paty matsiro salôniny. Miakorakora, miditra makarakara ny ataon'ireo mpakamora mifandimby miebejabora. Fisainana maramara mipresy amin'ny ramatahora manambaka ny tanora amina fatina balarora. Tsy aleo ve ho entin-dramora zay eo miasora fa lery mety miasura aleo hiala ry koto fa tsora. Hatramin'ny mpitsara ohatry ny zaza be tsy mifora sy reo sefo tsy leo manotra amina menaka matsora. Gasy samy gasy dia be mpisolelaka, mainty ihany ny fahavalon'ny mainty mifamosavy amin'ny voandelaka. Derika efa malalaka no entina hifampilelaka, avy eo mailaka ery misekoseko mafy mampite hamelaka. Ny ao am-bilia tsy lany, ny ao am-bilany mbola ampiakarina. Botolo amin'ny fianarana kely izay mba notakarina. Reny ve tsy afa-po miaina amin'ny lavakorona, ny mbola miaina amin'ny volam-bahoaka sady tsy taitra akorina. Mandroso nefa mitorona, ny haitraitra orona nefa ny olana eny amin'ny fiarahamonina ezahana tsotsorina. Mandady miaborona reo pirina ihany ny sorona, dia rehefa mipoitra amin'ny télé tsy laitra ramon'ny vorona. Sanandro tretrika ery ry ngahy tale, business akin'ny birao ale izay ny revy eto an'anaty ale. Feno kolikoly, mpambotro ny mpamboly, sa ve ireny tompon'andraikitra ireny mba nandalo sekoly? Le gasy sasany moa ohatry ny hoe azo devoly. Mody rebirebeny nefa lainy ny tanimboly ref iny hivadika amin'ny fanekena amin'ny baiboly dia mody asiany fety kely fandrekirekeny ho fialamboly. Dahalo ambony latabatra dia ny matsinika foana ny eto lasibatra kely sisa dia ho faty miapatra satria nareo mibodo manapatra ny mamafy dia zay koa anisan'ny mampitombo ireo boto mifono sabatra sosialim-bahoaka aotra tsy hay hoe ohatrinona ny kapoaka ny vidim-bary sa efa lasan'ny sinoa ny alaotra manararaotra ry bory milliardaire nefa be ny mbola mivelona amin'ny mamy sa tsara saotra. Misaotra, zaho leo hoe mizesta ambony tsikoko. Mandroso nefa be ny mbola mpivaro-kena mitoko. Ngamba raha isaina tsy efa aman-jatony eto ny atoko. Reo seza tsy maintsy asiana solontena raha isam-poko. Vita ny fifidianana misy mijery ve ny tantsaha? Ny lalana moa tsy azo hanina efa leo miletraka ja. Amin'io ny orana hoentina am-bavaka hoe mba mirotsaha. Raha hiandry an-dry patro aleo ihany miandrandra ny ja mba hiaro amin'ny valan'aretina. Vola mitetina tapitrisa maro ny miodina tsy jevetina. Fanafody midangana mitsipaka ze tsisy hoentina. Boby aloha vao miresaka amze tokony ho eritreretina. Mipetraka ny fanontaniana, efa voafehy ve ny krizy? Sa ve tsika milezahana ampitoniana? Tarazon'ny lovaina ve tamin'ny razana niaviana? Sa nomena fanabatoana natao fanainiana? Fianarana kolikoly, ny tafika kolikoly, ny aretina sy ny varotra hatrany amin'ny kitra kolikoly. Samy mandaka ny azony dakana, fanapokana ny bobaka zay hita hoe marina ndray ny eto kakana. Mampalahelo raha ny tantara no vakiana, mamelona be kiboka tsy tara amin'ny hetra takiana. Raha te hikaozy tsisy safidy ohatry ny mangina, raha tsy zany dia any am-pilerana kakazo ialany fangina. Manopy sy nosy karana, boto sy kely karama, raha teo mpiasam-panjakana, vola be no ikarakarana. Vola be nge miodina ifampizarana, k'aza manantena mitsy azo rariny ifampitsarana. Dia zay ny androany e, zay ny azoko ambara. Ny cause ze fahitako afa tsy amle toujours afara. Tsy hoe mikafara ny lisany mpanao afera. Mandia tany tsika ry samy ho tsarainy tantara man e. Le firenena rehefa tsy miembotra de miraikitra. Elah le mifidy fa tany io koa tompon'andraikitra. Mba mijereva lavitra, ny paosy efa fisaka. Ny hoavin'ny firenena de atakalony latisaka. Ay, de aloha ry gasy mala, poto arak'isaka dame efa faty mitsangana. Ohatran'ny tsy antomina tsisy bôty ka. Ohatran'ny la potez système any amin'ny derika ha. Ah, yo, de ahoana raha zay? Ahoana lty ny.